Aiza ramose? Iza no tadiavinao? Olona mipetraka ato ka. Ah, tsy ao izy, tsisy olona fa andany ianao mandeha. Fa lasa nandeha angaha izy ity? Tsy misy olona ao fa tonga dia mandeha ianao. Dia aiza zany ity niandry azy e? Tsisy raha riko an'izany fa tonga dia mandeha ianao. Izany ely ty Tsisy ka. raha rahiko an'izany, tsisy raha ri- Ataovy izay ataon'ny lafy za hiandry azy eto. Hay, endraso eo zany izy. Ah, tonton! Aiza ramose? Salama tonton. Salama ry se. Efa ela be anao teo? Efa ela ny teto fa tsy navelan'ilay ty niditra. Fa nisy tsy nampidira lahy? Olona ohatr'izao koa ve ramose dia. Mbola ty e. Ingely ty le olona hividy an'ilay trano e. Ka izao no izy, rehefa azoko ity trano ity, elah io, lasa elah, tsy mipetraka ato. Ndao mandroso aloha e, ndao mandroso aloha. Elah, lasa, allez! Salama ramose. Salama. Saika mba hitady olona ato ary se a. Mbola tsisy olona zao ao. Iza le ho tadiavinao? What? Zany ve? Lasa nandeha nivoaka? Ah, mbola lasa nivoaka kely any ramose. Dia ahoana? Afaka miandry azy eto ve se? Raha azo atao a. Tsy manina ka. Aleo akako seza ianao raha ohatra hoe hiandry azy eo. Ah, azafady re. Tsy manina ka. Mahafinaritra izany bandy izany fa. Misaotra se. Avy lavitra angaha ray aman-dreny izany? Avy lavitra ihany ka. Fa tsy maintsy nakaty fa misy zavatra ifampiresahana mianaka izay mantsy ny letsy e. Milamindamina ety aminareo aty izany ry se ka. Ah, aty ohatr'izao mihitsy ka. Ah, mahafinaritra ka. Ah, tonton. Manao ahoana ry se? Salama tsara e. Salama tsara. Ela angaha ianao tao? Ah, tsy dia ela loatra. Fa tonga araka ilay fotoanantsika ry se a. Fa naniza tsy tonga dia nampidirina izy? Izay moa ny consigne nomenao hoe tsy mbola ampandrosoana aloha raha mbola tsy eo ianao. Fa mahafinaritra izy aloha a. Raisiny tsara ny ahako fa zao a, rehefa mifanaraka soamatsara ihany tsika mianaka ka azoko ilay trano dia mba miangavy amin'i se aho hoe aleo izy aho hipetraka hijanona hiaraka amiko ato ihany. Asa raha mety na tsy mety. Hitantsika foana izay ifanarahana fa ndao mandroso aloha. Misaotra mialoha ary ry se a. Zay ry se a. Ah. Prêt tompoko. Zay ahay. Ndao hifampitaiza, fihetsika kely monja dia manova zavatra.